Rijara Markoto, tarika ambondrona, Lions Club Ilohasina, zay no resantsika eto amin'ny ity maraina atoandro ity. Inona ny vaovao manaona ny tarika ambondrona? Elaela. Fiarabanany any tokantrano aloha ny tarika ambondrona salama tsara. Vao avy any Nosbe zalahy. Nosbe avy any Antoniany izy. Dia ny hetsika ho ataony miaraka amin'ny Lions Club Antananarivo Ilohasina no resako anareo eto androany zay hitranga amin'ny zoma. Zoma 7 jona zany amin'ny valo ao amin'ny kianjan'ny Kanto. Dia ny zavatra entina amin'io moa zany dia karazana ohatran'ny hoe feu de camp zay le thème mampilaza azy angambany entina amin'ilay izy dia feu de camp le izy ao zany tonga dia efa misy sakafo misy rano rehetra sotroina dia alohan'ny tena nomboan'ny tarika ambondrona dia afanaina tsara aloha ny mpijery zany hoe fampanao mafaka mandindy zany misy DJ ao satria leo akalamanjana tsy haiko nareo nefa tany amin'ny kianjankato fa akalamanjana be tena mangatsika be dia mila fanaina kely aloha dia misy DJ zany ao DJ letano ho avy eo anafanan'ny mpijery eo sady efa mba misotrosotro mihinan-kinana sy ny ohatran'izany dia tany amin'izay ny tarika ambondrona rehefa avy eo anao ny anjarany dia zay hiditra détail tsika rehefa avy eo fa aloha tsika hijery kely an'ity santionana clip ity satria raha ho any amin'ny tarika ambondrona ianao amin'ny zoma dia mila manavao aloha lay hoe eny ho any aho ka dia ho avozintsika ary aloha lay hoe eny dia ho antsika. Now they find the tries of fire. If I nyami na wiwa, tifitinu la la, ni fampizada, te. Drama facing you in dry. Wanna be to that desire. Muizanu vulen ukulu na nefaneke Sianteri nyai fafel si biti kini fu Beni dai amuni sutalu Avauzi kunye Sinutanaku Nipiku mete Avosiko ny eny ny tarika ambondrona ohatran'ny sambasambany angambany hatramin'izay vao nanao afindasy tahaka an'izao raha tsy diso ny fitadiako sambasambany fantanina kely izy amin'ireo rony ireo zany ny soronafo amin'io ao samy soronao daholo izy ka vetivety aloha misy fanamarihana ataon'ny mpanahaka antsika any amin'ny tokantrano any amin'ny alalan'ny Facebook marina tokoa fa teratany uruguayanina izy teo fa tsy italianina mialatsiny kely teratany uruguayanina i Cavani fa tsy teratany italiana azafady tompoko somary fangaro satria ohatrany hoe spaghetti le izy Italie sa tsy resaka mode le izy dia tsy hainy raha resaka mode sport moa zany tsy dia iverenantsika amin'izay ary tarika ambondrona miara-miasa amin'ny Lions Club Ilohasina amin'ity indray mandeha ity isa-taona ny Lions Club Ilohasina miaraka amin'ny ambondrona foana inona ny tena tanjon'ny Lions Club Ilohasina marina tokoa isa-taona zany zay miara-miasa amin'jareo ny Lions Club moa araka mifantatritsika zany dia sampana anankiray club anankiray manao asa soa afahana manao an'izay asa soa zay dia manao fitadiavam-bola zany zay afahana manampy an'ireo tokony ampiana rehetrarehetra dia io zany anisan'ny fitadiavam-bola anankiray miaraka amin'ny tarika ambondrona zay efa fanaona isa-taona azafady miaraka amin'ny tarika ambondrona dia amin'ity ndray mitoraka ity zany izy feu de camp no atao
zany hoe kalamonjana misy afo misy fa misy lasa fa tsy ohatran'le mahazatra hoe eo manodidina ny afo atsika dia miaraka amin'ny gitara sy ny manatony telo eo fa izy zany misy latabatra dia misy afo akaikin'le latabatra dia ery zala mihira dia misy azo andizana araka le voalaza teo zany ao amin'le izy. Inona ny tetikasan'ny Lions Club Ilohasina? Ny tetikasan'ny Lions Club Ilohasina zany efa nisy aloha zany hoe efa misy tetikasa maharitra zany ohatrany hoe nanangana toeram-pitsaboana zany zay mbany ala zay zany ny tetikasa efa maharitra dia efa madiva ho vita izy. Manarakaraka zany zay manaraka an'le misy anna lohahevitra anakefatra ngezabe zany entin'ny Lions Club amin'izao dia mikasika ny toetrandro mikasika ny tanora mikasika ny fahasalaman'ny maso dia mikasika ny anoanana dia ireo rehetrarehetra ireo re anakefatra ireo zany nefa no andehanana tsiray ohatrany hoe any amin'ny maso zany misy ny dépistage na cataracte ny any amin'ny environnement misy an'le mamboly hazo na manadio ny tanàna Antananarivo zao nataonay farany teo dia misy ny tanora manao tetikasa ngezabe goavana anakay zany zay manao bande dessinée zay arahanay miasa amin'ny povy dia bande dessinée éducatif any hoe misy fampianarana ao anatiny eo misy lohahevitra voizina dia tamin'ny farany teo zany resaka hoe tsy fananan-jo sy fananasata dia manaraka eo resaka justement toetrandro justement teny eo amin'ny toetrandro resaka tsy toetrandro moa zany fa ny fiovavan'ny toetrandro sy ny mikasika zay mihitsy dia mitohy manaraka zany mbola misy anakefatra no kendrenao atao zany amin'io le bande dessinée io zay zany zavatra ngezangeza dia aely eraka Madagasikara zay le aely era Madagasikara zany hoe dikan'izay zany tsy eto Antananarivo ihany no miasa ny Lions Club Ilohasina fa era Madagasikara amin'ny arakaraka le asa tao zay anankiray le boky zay zao efa nisy ny zaraina tany amin'ny faritra nanomboka tany Tamatavy dia manomboka any amin'ny faritra any zany mahajanga koa izy zay tsy diso efa nizaraina dia tonga hatrany mipakatrany amin'ny era Madagasikara mihitsy zany ny asa ataon'ny Lions Club. Iverenantsika kely le fampisehoana rehefa avy eo fandalo antsika anaraka kely indray extrait anankiray. Fampisehoana zay natao tany amin'ny Coliseum iny narahantsika teo iny ny tarika ambondrana anisan'ireo tarika vitsivitsy mahafeno irery any Coliseum zany hoe mbola tena ao anatiny tena hery tanjaka mihitsy zany ny tarika ambondrana tafiditra ao amin'ny kianjan'ny Kanto daholo ve mpakafy ambondrana zany ny tafiditra an'izay tafiditra aloha fa miazakazaka be aloha zany zao ny fifidanan'ny olona ny tapakila miazakazaka be mihitsy izy efa madiva ho tapitra raha zany satria izay miferana mazaka eo amin'ny 700 raha tsy diso any eo amin'ny kianjan'ny Kanto dia mampalalaka tsara ny toerana sy ohatr'izany dia miferana 500 ny isan'ny olona ao 5 sy roa alina tena sao de pas mahazo laisser passer ny Midi Ma'nifik tokony mihitsy
alova resantsika eo zay rehefa avy eo falatsany hoe zany misoronafy mba sady io zapotony masika sady io mantsy sympathie pa ay mahay misoronafy tsara de any bi anankiray any tonga de manatoerana mitovy daholo zany réservation daholo zany ny bi rehetrarehetra fa tsisy hoe efa mandeha ny fivarotana bieka efa zany efa ao amin'ny nectara zany ny tamena de ry amy super musique ny analakely de ny mpikambany Lions Club koa zany manana billet de misy an'le infoline mandeha ireny zany afaka atsonareo an'le zay mila billet de afaka sy ny filakevitra misy fanontaniana mandeha amin'ny Facebook am'izao fotoana zao hoe araisy kiksa zany mbola vao miverina avy any anosy be de mbola valaka be sady mbola manao bikabika sy tare fa eo aminareo amin'ny kianjan'ny Kanto amin'ny Zoma sury izy fa tsy maintsy tonga ao izy c'était hitany kiksa zany de any amin'ny kianjan'ny Kanto fotoana misy fanontaniana manitikitika anahy hoe raha ohatra hoe tao be sarety ny tarika ambondrona no mipetraka taloha de mety ho lasa be sarety ny anarany tarika mety ho zay mihitsy be sarety tsika zany zao raha manao tarika de lasa hoe tarika TVM Ma'nifik zany zay mihitsy mety hoe hira firy zany zao ny ataon'ny tarika ambondrona amin'ny fotoana io sa misy interprétation hafa koa mety hoe tsy voatery irany tarika ambondrona fotsiny irany tarika ambondrona aloha no betsaka de io zany efa ohatrany araka mifanao isa-taona cabaret zany système-na cabaret zany hoe anatina cabaret mety misy interprétation kely ndraindray fa irany tarika ambondrona ny tena hibahan-toerana de ny zavatra anankiray mahafinaritra amina afindasy tahaka an'izao somary mifanakaiky ny mpanakanto sy mipankafy zany hoe mety isy zany lay fanoroka teo any e antsika mahita izy fa manina hoe kiksa mety hoe blanc dimlange zareo hoe dimla izy mety misy na peranto raonty zany zao izy daholo rabera iranto zany izy daholo de ahoana ny amin'ny ao aorinany io misy hetsika hafa ataony tarika ambondrona azo inona aloha fa misy ny hetsika hafa fa ho hitantsika amindalana ihany izy zavatra mahavarinana amin'ny tarika ambondrona tsy ho teneniko le tarika anankiray fa teo amin'ny hectara kady fotsy vao nisoratra ny fivarotana ny tapakila de ny ambondrona lahatra be tena tonga de lahatra be tonga hatrary amin'ny station d'essence atterri ny Shell fa ny an'le tarika anankiray tsy nisy de lasa le ankizy mivarotra n'le tapakila teo amin'ireny lasa nanampy an'le mpivarotra ny tarika ambondrona tena mbola matanjaka tsara mihitsy zany ny ambondrona amin'izao fotoana zao irina aloha ny toizany mbola matanjaka tsara le izy ve le hira ve no mahatonga an'izay le gadokira ve no mahatonga an'izay sa hoe le izy inona secret an'le izy zay aloha tsy haiko raha mizaha manokana fa zalany teknisianina mikirakira an'izay eo fa mety hoe ny hira nytiany so de le izy tsy misy tovavy ao anatin'ny tarika koa mahatonga mialatsiny hafaniry azafady mety ho zany koa mety tsy fantatra koa mety ho zany koa satria masy tovavy ny tena mpijery be mpijery zay mety ho marina koa zay aloha tsy fantatra koa mety ho izy ihany koa zay fa tsy fantatra eny ary mbola misy clip anankiray eo raha tsy diso tiako toetra tanteraka ny fitiavantsika n'lay tarika ambondrona toy ny fitiavantsika koa ny Midi Ma'nifik de zay le tiako toetra zay no andao alefatsika arany aloha Now
tokony manao tournage na clip eny amin'ny lalana eny foana ny tarika ambondrona am'izay tsy isy mpivarotra amron-dalana any tonga dia malalaka be ny lalana satsy zany na eny be oritrika koa mety na eny be oritrika koa tarika mety be oritrika indray izy efa miresaka efa miresaka be orika antsika sady miresaka ambondrona be orika mantsy ohatran'ny manahirana amin'ny parkina anao na parkina amin'ny andro malalaka tena farak'izay malalaka mihitsy aloha zany parkina ao amin'ny kianjan'ny Kanto e satria tena le ao ambadika rehetrarehetra parkina dolo tena gratin zany ambadika ny gratin malalaka be tena malalaka be mihitsy nga mety hoe mety hoe trano firy vita ilay fiarahana arakarak'izay afanapotsika eo na mandramarainao hitatsika eo satria sady mbola misy an'le zay le hoe misy an'le DJ zany mbola manafana ny lanonana eo mandrap'izay afakitsika mandritran'io fotoana io moa zany dia misy ny tsakitsaky misy ny kisotrosotro zay araka ny lazaiko teo zany sady misy ny tsakitsaky misy ny sotrosotro dia misy ny afo azo manana an'izay mangatsika zany rehetrarehetra ampatsifantsika ny tokantrano any fa io lay fampisehoana zay atao fiarahana amin'ny tarika ambondrona io amin'ny zoma dia manamarina tanteraka ilay fiteny malagasy hoe adidy vita fafinaretana azo satria fafinaretana miaraka amin'ny ambondrona azonao ny adidy ihany koa miaraka amin'ny Lions Club Antananarivo Ilohasina dia vita sy totoso santsakasandavana ary tsy ho an'ny Lions Club Ilohasina io fa ho an'ny vahoaka zay mila ny fanampiny mpanao asa soa tahaka an'izao misy afatra farany ve hoentin'ny ritra ao anatin'ity fandaharana ity ny afatra zany dia manentana antsika rehetrarehetra mba ho tonga maro araka ny lazain'ny rina teo moa zany ny fafinaretana azo ny adidy vita ny andro koa fa mangatsika dia mila manafanafana tena kely tsika dia sura zany fa mba mahita ny faniry finaingo landry rina sy ny ekipa rehetra atao amin'ny Midi Ma'nifik efa apetraka ao le laissez passer tsy mirehatra ny hafa raha tsy tonga any izany mpandrahatra fa izy kosa aloha tsy mahay mamono afo pompier fa za mpandrahatra fotsiny manasorona ny tenany sotrany rizana anaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana Midi Ma'nifik dia fotoana zany amin'ny zoma fito izy teo moa amin'ny valo sivitsona amin'ny valo amin'ny firy miditra ny mazo miditra ny na tonga ao ary ianao amin'ny enina sasany amin'ny fito dia efa misokatra ny manaova mafana tsara fa somary mangatsika io toerana io fa hariva le izy fa tsy maraina hariva sécurité lalina manko ny fotoana efa misy sécurité zany eo fa nalaina manokana mihitsy efa sécurité efa zatra miandraikitra ny ohatrany hoe tany amin'ny coliseum zareo nanao tany amin'ny CCI zareo nanao olona efa tena zatra raha amin'io zany miambina ny zavatra rehetra eo mahazo matoky daholo zany mpanaraka sy mpakafiny park ambondrona mahazo matoky tsara na ny parkina na ny sécurité rehetra assureta amin'ny zoma fotoana eo amin'ny kianjan'ny Kanto etsy Mahamasina miaraka amin'ny tarika ambondrona